dia izay ihany koa no hidirantsika amin'ny jehova vaovao tapatapany izay voangona tamin'n'ity androany ity. Manasanao avy hatrany anaraka izany. Toy ny raharaha fotsitsotsika ray maso ara-pitsarana ity lanceur d'alerte amin'ny tambazotra tserasery ity rehefa nandalo fitsarana omaly fiantsoan'ireo miaramila intsony natao amin'ny facebook moa no niampangana azy. Vehivavy lehibe iray 70 taona no karohina amin'izao fotoana izao noho ny fivarotana zava-mahadomelina eto andrenivohitra. Tovolahy iray voasambotra teny Ambodirano be Filoha no nanondro azy tamin'ny famotorana. Ankoatra azy mianak'ireo dia nampidirina amponja vonjimaika eny an-tanimora ihany koa tamin'ny izy malasa teo na ny telo mianadahy voaroaroa tomponantoka tamina fivarotana zava-mahadomelina mahery raika amfetamina. Azon'ireo miaramila namitahiraka amin'ny hetsika tselatra miaraka tamin'ny zandary sy ny fokon'olona ireo omby anjatony norobainy dahalo to amin'ny fokotany tsitakada na kommuna ambanivohitry berentsy eo amin'ny distrika nakazoabo ny alahady teo. Nisy ny fifandonana mahery vaika teo amin'ny rotota ka dahalo misy fito no lavo ary nisy ihany koa ireo naratra. Natao lavoandro tao amin'ny sitabeisy ny alakamisy teo ilay pullover rouge décoré de mouton blanc nanaovan'ny princesse Diana tamin'ny taona 1800 lafo iray fa ny mora tapitrisa dolara ity akanjo ity toriana kely fisoratam-panambadiana tamin'ny prince Charles ny taona 1800 moa no nanaovany ity akanjo ity.